3X manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho anao any tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasa anao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Nanainga omaly ny azo any Émirats Arabes Unis ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina, ny filoham-pirenena izay manatanteraka fitsidiana ara-pomba fifanajana amin'ity firenena ity. Andeha arahintsika avy hatrany ny tato-baovao an'ny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Lasa omaly ny azo ny Émirats Arabes Unis ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina, ny filoha malagasy izay manatanteraka fitsidiana ara-pomba ofisialy any amin'ity firenena ity. Andry Rajoelina izay anisan'ireo vahiny manan-kaja voasa manokana andray anjara amin'ny fihaonam-be iraisam-pirenena arahina fampiratiana ireo ahitao arikaja mirindra mifandraika amin'ny toe-karena nomerika izay ho tanterahana any an-toerana. Ankoatra ny fihaonana amin'ireo tompon'andraikitra ambony any an-toerana dia tafiditra ao anatin'ny fandaharam-potoanan'ny filoham-pirenena ihany koa ny fifampidiniana amin'ireo mpandrarahara toe-karena maro avy amin'ny sehatra samihafa. Ny alohan'ny niaingany omaly dia nitarika ny filakevitry ny minisitra ny filoham-pirenena ka nandritra izany no nametrahany toromarika mikasika ny fanamafisana ny ady amin'ny kolikoly sy ny fiarovana ny fananantany. Nambaran'ny filoha tao anatin'io filakevitry ny minisitra io fa tsy maintsy atao vaindondra raha ny fametrahana vahaolana maharitra amahana ny olana makasika ny ady tany ary isy ny fihaonam-be-pirenena momba ny fananantany izay ho tanterahana ny 8 sy 9 ary 10 Jona 2024 entina hitadiavana vahaolana maharitra sy mifandраika amin'ireo sakana rehetra manodidina izany. Ankoatr'izay nakatoavana nandritry ny filakevitry ny minisitra ny fampitana ambava mikasika ny drafitrasa fampiaran'ireo tolokevitry ny fitsarana momba ny kaonty izay mifandraika amin'ireo fandaniana natao tamin'ny ady amin'ny valanaretina COVID-19. Anisan'ny tetika sagoavana iarahan'ny fanjakana malagasy amin'ny Banque Européenne ho an'ny famatsim-bolana ny BEI ny fanatanterahana ny tetikasa famatsiana herinaratra Prirtem 1 ary efa nankatoavy ny antenimieram-pirenena ny volavolan-dalàna mikasika ny famatsim-bola ary andrasana ny fanapa-kevitry ny antenimieran-doolona. Andeha arahintsika avy hatrany ny tato-baovao an'ny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Mitetina 3 sy 3 sy 10 hetsy sy 720 sy 900 tapitrisa sy 320 sy 300 lavitrisa ariary na 3 hetsy sy 120 tapitrisa euro ny famatsim-bola ny teti-bola ny fanarahan'ny fanjakana malagasy amin'ny Banque Européenne d'Investissement BEI entina natanterahana ny tetikasa Prirtem voalohany izay tetikasa ampifandray ny tambazotra ny herinaratra mampitohy ny ranomafana sy tomasina. Nakatoavin'ireo solombavambahoaka ny 13 Mey lasa teo ny volavolan-dalàna mikasika io famatsim-bola ho an'ny tetikasa Prirtem voalohany io. Volavolan-dalàna tsontsika hoe ratification les projets de loi findramam-bola atao amin'ny BEI ho an'ny projet antsoina hoe Prirtem natao androany. Io Prirtem io dia tambazotra herinaratra mampitohy an'Antananarivo makany Toamasina. Maromaro ny mpamatsy vola ao anatiny ao, anisan'izany ny BAD sy ny BEI. Efa nandalo teto tamin'ny herintaona ny mahakasika ny BAD. Izany hoe misy famatsim-bola amin'ny BAD manokana dia tsy maintsy mandalo contrat amin'ny BAD sy ny fanjakana malagasy manokana. Natao androany kosany dia mahakasika ny BEI na ny BEI dia miasa manomboka eo ranomafana ary andeo ndraisantsika makany atao masina. Misy sous-station anankiroa le izy dia eo amin'ny 126 km eo le ligne 220 000 volt. Eo resaka solika satria misy fandraisany ihany le izy rovina mediataka solika ino fanarana efa ataona amin'ireo compagnie. Ya, ny solika dia eritreretintsika raha izany no miteny dia hoe vao manomboka amin'ny volana Jolay dia miakatra ny vidin-tsolika. Fa tsy izany manapa-kevitra fa ny Conseil des ministres rehefa hiakatra Conseil des ministres amin'ny proposition rehetra satria misy karazana scénario maromaro atolotray amin'ny Conseil des ministres hoe raha akarina zao isan-jato izy dia zao ny zavatra impact positif ary zao kosa mety ho impact négatif an'ilay izy. Hoentina miaraka amin'izay ihany koa ny mesure d'accompagnement rehetra satria ny zavatra rehetra tsy maintsy misy mesure d'accompagnement miaraka aminazy fa tsy hoe atao fahatany. Dia ingambany ho fantatsika amin'ny début any volana Jona io ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana.
taorian'ny fankatoavany antenimieram-pirenena dia eo ambony latabatra ny antenimiran-dolona ny fandiniana ny volavolan-dalàna alarana aotra 9/2020 tamin'ny 12 desambra 2020 manome alalana ny fankatoavana ny fifanarahana findramam-bola mifandraika amin'ny famatsim-bola amin'ny ampahanjy ny tetikasa prioritaire voalohany izay nifanaovan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy ny BEI ary ny alakamisy ho avy izao no andiniany antenimiran-dolona izany ao anatin'ny fivoriam-be azon'ny Besinimaro hatrehany. Manamafy ny tokony anokafana usine mpanodina etanol ny député Anambilobe Asimo Bruno nambarany fa ankoatra ny tombony ara-toe-karena dia mitondra soa ho an'ny tontolo iainana ihany koa ny fisokafana usine mpamokatra etanol. Andeha arahintsika ny fanazavana. Tena zava-dehibe amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ny fametrahana etanol satria zay le inspiration ametrahana ny usine etanol. Betsaka ny mponiny Ambilobe efa nividy an'le fatana mandeha amin'ny etanol. Fa amin'izao fotoana antsika miteny zao tsy misy ny etanol. Dia rehefa mandeha zany ny usine etanol mamokatra etanol dia miena zany ny fampiasan'olona ny hazo fandrehatra. Fa mampiasa an'le fatana etanol sady misy mampiena ny fandaniana kokoa amin'ny tokantrano ny fampiasana ny fatana mandeha amin'ny etanol sy ny fatana mandeha amin'ny charbon. Ka tokony ifanometanana zany ny ministra ny tontolo iainana sy ny ministra ny industria anorenana ny etanol io fa hiadivantsika amin'izay fandrimpatana ny tontolo iainana. Anisan'ny nandray anjara tamin'ny fivorian'ny Commission des Affaires Parlementaires ao anatin'ny Assemblée Parlementaire de la Francophonie APF izay nitanterahina ny 13 sy ny 14 May 2020 tao Bruxelles ny antenimieram-pirenena malagasy ka nisolitena ity androm-panjakana ity tamin'izany ny solombavambahoaka voafidy tao Ambovombe Androy no sady questeur voalohany Henri Jean Michel niaraka tamin'ny solombavambahoaka voafidy tao Vohipeno Tsabo Tokay Honoré. Ity fivoriana tany Bruxelles ity izay nandiniana mikasika ny fitantanana sy ny rafitra stratéjika eo anivon'ny APF, irovina amin'ny lafiny lalàna ary ny fiara-miasa eo amin'ireo firenena ao anatin'ny APF. Filazana fikarohana lehilahy iray no ny fisolokiana sy ny fivadia pitokisana avy amin'ny zandarmaria pirenena mitaraina ireo mpanjifa ireo zotra ny vato nandray ny andraiky ny avy hatrany noho izany ny ben'ny tanàna. Andeha arahintsika avy hatrany ireo vaovao tapatapany. Lehilahy iray antsoina hoe Ambintsoro Rivolala no namoahany ny zandarmaria-pirenena filazana fikarohana no ny raharaha fisolokiana sy fivadia-pitokisana. Araka fampilazana dia mpiandraikitra varotra no asa mandrarahany atao Savaina Amboanjobe commune Bongatsara district n'Antananarivo Atsimondrano sy tao Ilany Vato no Sipatrana no adresina ahitana azy farany iangaviany izay mahita azy na mahafantatra vaovao momba azy mampandriangana ny manam-pahifanaka indrindra na ihany koa iantso ny laharana 034 77 776 27 fa misy ny raharaham-pitserana ilaina azy maika. Malona ny fitarainan'ireo mpanjifa amin'ny toetra asehon'ireo mpitatitra amin'ny zotra ivato dia tsy nitaza-potsy ny ben'ny tanàna fa nitady vahaolana noho izany indrindra ary dia hiasa tsy ho ela ny taxi be vaovao iainga eo amin'ny INPF mandalo anakadindravola Ambojanahary Ambobao hatrany amin'ny villa efa eo mpamaranana ny dinika ny tompony andraikitra ankehitriny. Notondsaina omaly ny fanehoana ambany faneva ireo mpianatra ao manambonahitra amin'ny andiany mivantana fa 570 ahitana mpianatra 450 ka ny vehivavy ny 5 ao amin'ny akademia miaramila. Nanome voninahitra ny fotoana Andriamatoa Jeneraly lehibe ny etamazorn'ireo tafika ny Jeneraly Commande ny farim-piarovana sy fandriam-pahalemana tsy afajavina ary ny Jeneraly solitenan'ny Commande ny zandarmaria-pirenena. Dimy taona sazy miatra miampy fandoavana onitra 27 milliards 177 millions 963 488 ariary no azony mbola rajona. Io no didina voaka ny fitsarana heloka be vavatetsy amin'ny paka 67 hectares. Sazy miantona no nomena an'ireo voapanga rehetra niaraka taminy. Raha tsy ahivina dia ny 13 febroary 2024 mbola rajona no samborina raha iniziny voaka ny toeram-piasana iny. Nanomboka ny apitsin'io izy no nitanana amponja Vonjamaika teny amin'ny fonja be Antsiafa ary nafindra eny amin'ny fonja ny Mertsetosika ny volana aprily teo.
Anisan'ny nitazonana azy ny firaisana tsy kombakomba amin'ny fanodikodinana volam-panjakana sy fanaovana osika amin'ny fahadiseranana. Tsy azo hitovirana ny akaran'ny viditsolika eto amintsika nambarany ministry ny angovo André Ramarsan fa any amin'ny volana Jolay ihany no hiatra izany. Andeha arahintsika avy hatrany tato-pavaon'ny vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Hiakatra ny viditsolika manomboka amin'ny volana Jolay 2024 araka nambarany ministry ny angovo André Ramarsan ny 13 Mey lasa teo nitahan'ny fiakarana izay hatreto dia mbola tsy voafaritra. Ny solika dia eritreretintsika raha izany no miteny dia hoe vao manomboka amin'ny volana Jolay dia miakatra ny viditsolika. Fa tsy izany manapa-kevitra fa ny conseil des ministres rehefa hiakatra conseil des ministres amin'ny proposition rehetra satria misy karazana scénario maromaro atolotray amin'ny conseil des ministres hoe raha akarina zao isanjato izy dia zao ny zavatra impact positif any ary zao kosa mety ho impact négatif an'ilay izy. Hoentina miaraka amin'izay ihany koa ny mesures d'accompagnement rehetra satria ny zavatra rehetra tsy maintsy misy mesures d'accompagnement miaraka aminazy fa tsy hoe atao fahatany. Dia ingamba no fantatsika amin'ny début any volana jona io ny fanapa-kevitry ny fitondram-panjakana. Fa ny zavatra azo antenaina moa izany dia hoe tena tsy maintsy hiakatra ny viditsolika. Mbola amin'ny alalan'ny solika no ampiasain'ny JIRAMA rehefa ahina sady mety isiny ny fiakaran'ny jiro sy rano fokaran'ny JIRAMA. Viditsolika JIRAMA, ny viditsolika, ny vidianan'ny JIRAMA, ny solika hatreto ka hatramin'izao dia efa niakatra. Fa isika vahoaka tsy mahatsapa an'izany. Ny viditsolika international efa niakatra fa isika vahoaka tsy mahatsapa an'izany satria ny fanjakana malagasy dia mbola nitsinjo vahoaka ka mbola nitazona ny viditsolika io mba tsy mafy ho an'ny vahoaka ilay izy. Ny misy karazana optima anankitelo le optima avec ny mandefa hoe optimisation tarifaire dia efa nisy an'ilay optima natao ho an'ny mpanjifa rehetrarehetra teto Madagasikara tamin'ny Ayrton. Volana Jolay dia izy ndray ny antsoina hoe optima business. Optima business zany ho an'ny mpandraharaha sy ny ho an'ny industriel. Mazava ho azy isy fiatraika an'izany zavatra izany noho ny amin'ny viditsolika noho ny amin'ny zavatra be da be. Izay amin'izao fotoana izao dia mifandinika amin'ireo mpandraharaha ireo mba ho terimbririnina zany satria tsy natao hovonoina ihany koa i JIRAMA raha vela fotsiny amin'izao dia ho fato azy JIRAMA afaka volana vitsivitsy. Araka izany tsy maintsy hiakatra amin'ny volana Jolay ny viditsolika ary ny fiandohan'ny volana Jona no ahafantarana ny fanapa-kevitra momba ny tahan'ny fiakaran'ny viditsolika eto amintsika. Des équipements électriques abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Anamafy ny fitakina sy ny fitokonana ny eo anivon'ny CSS Sampanantananarivo manomboka Rapitso Zoma izao hiato hatrany ny fampianarana mandra-pahitana valin'ny mafapo sy toky omena azy ireo. Mitaky ny tokony andanina ny tolo-dalana mikasika ny fizakan-tenan'ny université sy ny fitoeram-pikarohana rehetra manerana ny nosy ireo mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra mba hisin'ny firindrana sy lamina eny anivon'ny université rehetra. Ny CSS izay mangataka ihany koa ny andoavana rapitaonan'ny karaman'ny PAT ary ny vatsim-pianaran'ny mpianatra. Hatreto dia efa tao anatin'ny fotoana maharitra no tsy nianatra ny mpianatra amin'izao miato hatramin'ny fanadinana ka atahorana ny sy ny taona fotsy eny amin'ny université raha tsy misy ny famahana olana aingana. Isan'ny manatrika ny fiaonam-bean'ny vovonana iraisam-pirenena ho an'ny mpiady-sehatra amin'ny fampiananan'ny tandinin-doza andiany fito izay tanterahina any Bali i Madagasikara. Fiaonam-be izay mikasika ny fiatrehana ny loza voajanahary izay antenaina hitondra vokatsoa ho an'ny Madagasikara. Andeha arahintsika avy hatrany ny tato-baovao izay entin'ny Jemima Radanel. Mandray anjara amin'ny fiaonam-ben'ny vovonana iraisam-pirenena ho an'ny mpiantsehatra amin'ny fampiananan'ny tandinin-doza andiany fafito tanterahana any Bali Indonésia Madagasikara. Mitarika ny délégation malagasy any toerana ny général Elako Olivier
amin'ny matompona andraikitra voalohany azy amin'ity sehatra ity eto amin'osy izay tale général ny BNGRC. Manatrika ny toerana ihany koa ny sekretera mpanatanteraka ny CPGU. Ny sampandrarany firenena mikambana misana ny fampianana ny tandin-doza no mikarakara ny fiaonana izay tanterahana isa-taona. Antenaina hitondra vokatsoa ny Madagasikara ity fiaonam-be ity. I Madagasikara izay isan'ny lasibatry ny loza voajanahary saika isa-taona raha tsy ilaza fa tsy ny ahitana izay menjady any amin'ny tapany atsimon'osy sy ny rivo-doza ary ny tondran-drano izay namely mafy any Madagasikara ohatra tamin'ity taona 2024 sy 2025. Mitoy ny fifaninanana ampidirana mpianatra mpitsara eo anivon'ny sekolim-pirenena mpitsara sy ny pirakidrara na UNMG. Mpianatra misy 100 no raisina amin'izany ka ny 10 amin'ny lalam-piofanana judiciaire, ny 20 administrative ary 20 financiaire. Efa misokatra eny amin'ny UNMG tsara lalàna ny fanaterana ny antota taratasy ilaina amin'ny fifaninanana ary tsy farana izany raha tsy ny 14 jona izao. Ny 13 ka hatramin'ny 19 aogositra kosa ny fanadinana. Ity ny fifaninanana faharoa nokarakarain'ny sekoly taorian'ny fanafoanana izany tamin'ny taona 2024 noho ny ayay amin'ny mety sy ny ofisiny kolikoly. Tsy nisy ny fifaninanana tamin'ny 2024 noho ny fanadiovana ary tamin'ny 2024 noho ny fisian'ny Covid-19. Ny volana marsa teo kosa no niditra ny handihana mpianatra farany izay nahitana mpianatra ompitsara misa 120. Andro tsy fiasana nefa andraisa-karama ny andro androany, andro izay anamariana ny andro fiakarana na ny Ascension izany. Misy amin'ireo olona no tsy nahafantatra akory ny andro androany fa dia tahaka ny isan'andro ihany noho ny hotohotom-piainana. Andeha arahintsika avy hatrany fanadihadiana momba izay entiny Jimmy Maradanela sy Mamirasoana. Tsena tahaka ny isan'andro no hita teny amin'ireo toeram-pivarotana raha totsy dia nahitana fitohanan'ny fiara kosa saika manerana ny renivohitra. Teny an-tsena teo am-pivarotana vao nafantatra ity rangahy ity fa andro tsy fiasana androany. Ena amby 20 Mei androany tokoa no andro fiakarana na ilay hoe Ascension ankalazana ny andro ny akaran'i Jesosy Kristy any an-danitra 70 andro aorian'ny Paska. Nisy nandeha ny angona, nisy ihany koa ny mbola amperinasa. Maro koa ny nankalazan'ny fety maro isan-karazany toy ny fanambadiana, batemy, fandraisana. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena indray dia mbola tsy mipetraka tsara ny lisitry ny mpilalao-an'ny Barea de Madagascar hiazo any Ghana hifandona amin'ny Black Star. Ny antso mpilalao 4 vaovao indray ny mpanazatra Nicolas Dupuis, ny roa avy atsy La Réunion ary ny roa hafa mpilalao an'ny Fossa Junior. Andeha arahintsika avy hatrany tati-baovao an'i Norbert Akotomalala. Nantsona tamin'ny fotoana farany Dax sy Naina Vizara mpilalaon'ny Fossa Junior FC. Natsona ihany koa Théodin Ramanjary sy Mamy Gervais izay samy mpilalao mila ravinahitra atsy amin'ny Nosy La Réunion izy mirahalahy ireto. Fantatra ihany koa ary zao fa tsy ho afaka hiatrika ny andro faharoa andraisana ny Angola etsy amin'ny kianjany mamasiny Jérôme Mombris. Mety ho tonga anamafy ny Barea kosa efa bien boe amin'ny andro faharoa io. Andro vitsy mialohan'ny anafian'ny Barea ny Madagasikara ny Black Star any Ghana. Any an-taniny dia mbola tsy milamina tsara fa ahitana fikorotanana kely ny lisitry ny mpilalao mandrafitra ny ekipa pirenena. Raha mpilalao 17 mantsy no natson'ny mpanazatra Nicolas Dupuis tany am-Pendohana dia maro ireo mpilalao tsy afaka hiatrika ny andro voalohan'ny fifanitsanan'ny CAN. Ny santatra izany Rémi Vita izay mbola nisalasala fatratra amin'ny idirany eo anatin'ny ekipa pirenena malagasy na dia teo aza ny fandraisan-dahatra isan-karazany. Tsy isan'ireo iarin'ny loko-pirenena ihany koa Romain Mentanira, Marco Laimaritra, Fabien Boé, Abel Lanissé, Alexandre Ramlingom, Thomas Fontaine. Misy ny maratra amin'ireo mpilalao ireo. Ny sasany kosa dia noho ny fifanindrin'ny lalao ataony amin'ny kluba no tsy ahafahany. Raha ny fantahara-potoana napetraka tany am-boalohany ihany koa dia tokony vondrona any Evry Frantsa ny Barea ny Madagasikara manomboka arahampitso. Mialohan'ny aminjeny any Ghana. Tsy totosany efa izany fampivondrona izany noho ny olana isan-karazany seho. Raha ny fantatra dia izara roa ny fiaingana ho an'ny délégationna malagasy. Izy ny andiany voalohany aingany 17 Mei, 20 Mei kosa no anaingany andiany faharoa. Andalo sy janona kely eo Ethiopia ny délégationna mialohany amonjeny any Ghana.
Totosan'ny farany herinandro lasa teo fa ny fiodinana voalohany amin'ny savaranando ny fiadinany amboara nasionaly taranja baolina kitrana ny Telma Coupe de Madagascar. Tsikaritra fa saika ny voakopandresa avokoa ireo kluba izay nandray lalao tao anatin'ny tany na ny mpampiatrandro. Andeha arahintsika ny tadivaovao-any Norbert Akotomalala. Lalao telo no noraisin'ny kianjan'ny stadium Barika Dimy ny faran'ny herinandro teo eo amin'ny fiadinan'ny amboaran'ny Madagasikara na ny Telma Coupe de Madagascar. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia fiaonana eo amin'ny ekipandrazana Thomas na ny Forceur de la Côte Est manao mena sy ny Futuro manao fotsy avetsy amin'ny 67 hektara Analamanga. Sahirana teto ny tompo tanàna dia nivoaka mpandresy aza. Ny Futuro avetsy amin'ny 67 hektara no nitarika tamin'isa araino oatra nandritra ny fizaram-potoana voalohany. Niezaka nanindry ny Forceur teo amin'ny fidinana faharoka voasalan'izy ireo ny iza teny amin'ny solaitra be. Teo amin'ny 10 minitra tsy iravana nahazo penalty indray ny FCE nefa tsy tafiditra izany fa voasaka ny Tedi mpiandry tsatokazo ny Futuro. Tsy nivoatsony ny isa fa nijanona orainoray tao anatin'ny fotoana ara-dalàna 90 minitra ny lalaovana. Tao anatin'ny fahalana vanim-potoana minitra 5:30 no natafiditra baolina ny Forceur ka nahazon'ny fandresena. Teo amin'ny vokatra hafa tany Thomasina ihany, ny MMM ny Thomasina nandresy ny RCA Analanjorofo tamin'isa 3-0 ary ny FCF Alotra Mangoro nandresy ny Talita Academy 2-0. Raha ny fandaharam-potoana voalahatra dia tokony toy ny faran'ny herinandro izao ny amin'ny fiodinana faharoa ny lalao savaranandro eo amin'ny Telma Coupe de Madagascar ity noho ny fifatohana amin'ny fanomanana ny andro voalohany fifanitsanana ao amin'ny kanina 3-20 dia nanapa-kevitra ny Fédération Malagasy ny taranja baolina kitra fa hemitra indray amin'ny fotoana manaraka izay mbola tsy voafaritra ny dingana manaraka ao amin'ity Telma Coupe de Madagascar ity. Izay sendrera ny fampalalam-baovao-tsika tamin'ity hariva ity, isorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy-pasapitso nanao ny taovoloky sy ny tarehako androany dia mametraka ny veloma mandra-pioana indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.